Manahoana e! Manahoana e! Tonga soa eto an-tanàna e! Ah, dia mangatsiatsiaka ny andro. Tsy haiko aloha zao na mangatsiaka ny any aminareo zao na mafana, fa amin'izao fotoana izao tokony efa volana mey izany efa mangatsiatsiaka kely a. Mino aho fa mba te hahay hikarakara gratin daholo tsika. Mety efa mahay ianao a. Mety misy zavatra fikafika eto an tsy hainao fa atsoro anao. Sakafo karakaraintsika hohanina anio ary an dia gratin de macaroni au poulet. Izany hoe raha hikarakara an'izay ianao na hoe hieritreritry ny hahandro azy dia mila macaroni somary efa nandrahoina izy ity an, efa malemilemy tsara fa tsy hoe manta be. Mila poulet somary efa maserena kely an tamina hanitra maro isan-karazany an, mila fromage an, tongolo gasy voatetika, dibera, crème, dia mila ihany koa tsika champignon noir, dia tongolo be an fa notetehana madinika, eto moa izany ny chapelure eto an, dia eto ny sira. Hiditra amin'ny fikarakarana ary tsika an, somary efa mamay ny lapoalintsika an, dia alefantsika ny dibera kely, dibera kely an, tsy dia ataoko mamay be ny lapoaly fa mamay kely fotsiny aloha, mamay kely fotsiny aloha an, mafampana kely, dia somary asiantsika menaka kely an, huile d'olive kely dia kely fotsiny an, miaraka aminy eo. Ataontsika kely dia alefantsika ny tongolo gasy an, tongolo gasy kely. Asiantsika hanitra aloha, lasa ny tongolo gasy dia tongolo be voatetika madinika, izay fatrany tianao mazava loatra no alefanao an. Miakatrakatra ny fofony, miakatrakatra ny fofony. Champignon noir kely an. Miakatrakatra ny fofony, miha miakatra ny fofony, nofon'akoho amin'izay. Alefanao ny nofon'akoho. Ao izy izany izao. Mba miala amin'ilay matsatso be izany ianao dia mba manimanitra kely a, matsirotsiro kely ihany koa. Marihako hoa fa efa somary nasiana hanitra ny nofon'akoho a, izany hoe mety efa nasiana sira mihitsy, efa nasiana dipoavatra mihitsy. Dia raha mahatsikaritra ianao dia somary lokony somary miha mavomavo kely fotsiny. Alefantsika ny sauce tomate kely ao ary alao ampiana kely dia asiana rano kely. Afangaro tsara an. Ny nofona koa satria efa tena notetehana madinika dia madinika, mora masaka, tena mora masaka kely io. Raha hitanao hoe somary mbola marihadrihatra kely na hoe tianao mbola hiketrika kokoa dia tapohy rano kely indray an, hifangaro tsara ny tsirony ao. Ao. Amin'ny ankapobeny ny siran'izy io tokony efa milamina fa avy eo moa izany ianao mijery an, dia alefanao ny macaroni anao an, arakarak'izay, aleo alefa daholo dia amin'izay rehefa tsy lasa ao anaty ramequin dia hohanin'ny ankizy ao. Izao izy dia efa azo lazaina hoe efa matsiro an. Sa ahoana hozy nareo? Mandamina io a. Na izany na izany ary efa nataontsika tao anaty ramequin le sakafo teo a. Efa ty izy ty a. Dia mamarana azy isika, somary laroantsika chapelure kely eo amboniny. Efa misy fromage ao anatiny ao a. Afaka ataonao be dia be moa izany fa izay tianao io e. Dia faranantsika amin'ny fromage râpé. Ndao amin'izay ary ataontsika ao anaty lafaoro mandritry ny 5 minitra eo raha ela indrindra. Mamay be, mamay be mihitsy ity zavatra ity fa na izany na izany ary avereno, avereno indray ity gratin de macaroni au poulet ity a. Somary ataovy bebe fromage kely ianao.